Enyamin'ny vovoiny fa tontolon'ny fanatanjahantena sy ny tontolo iainana kosa indray. Ho anao izay tia indrindra ny fanatanjahantena sy mankafy ny tontolo iainana ary dia natokana ho anao indrindra ity hetsika manaraka ity. Le mitrofy izay karakarain'ny orinasa festive. Anomboka amin'ny 7 oktobra ity hetsika ity ary tsy farana ratsy ny 9 novambra izao. Nampafantarina omaly alina teny amin'ny hôtel Carlton tetsy anosy indrindra ary ny momba ity hetsika ity. Tamin'ny fomba manetsiketsika ny nampahafantarina ilay hetsika le mur trophy omaly alina tetsy amin'ny hôtel Carlton tsy anosy. Ny orinasa festiva no mikarakara ity hetsika ity ary nisy ministeran'ny fizahantany kosa ny tompo-kevitra. Mpandray anjara manodidina ny 20 mitondra 4x4 bugy moto na quad. No endrasana ny 7 oktobra hatramin'ny 9 novambra ho avy izao araka ny fantatra nandritry ny fotoana manainga eto Antananarivo hatrany Toliara. Avec l'Office national du tourisme et on a eu aussi un financement, une aide de la Banque mondiale. Donc ce sera un événement à Paris, Jackie va participer et ce sera un moment fort pour nous pour communiquer sur cet événement. Donc ce sera gratuit et ce sera un moment aussi pour dire à tous les tour opérateurs que cet événement existe, que cet événement va être un rendez-vous annuel, comme la foire de l'Intéressant de Madagascar, je vois Michel qui est là. Mieritreritra ny karakara hetsika mbola tsy fahita tokoa ny festiva mandritra ity le mur trophy ity izay manafangaro ny fifaninanana ara-panatanjahantena sy fizahantany. Tanjona tokoa matsy ny ampahafantarina nisy Madagasikara amin'ireo mpandray anjara sy ireo mpitsidika. Ankoatra ny lafiny ara-panatanjahantena sy fizahantany dia tsinjovina ihany koa ny lafiny maha-olona sy ara-tsosialy. Hitatitra fanampiana fitaovana ho an'ireo mponina any an-tsimo tokoa mantsy ireo mpandray anjara. Tapitra ny vaovao izao alina izao isaorana ianao tany an-tokantrano tany naharitra anjery hatramin'ny farany. Mamea fotoana anao ry sampana fampalalam-baovaon'ny fahitalavitra matevi ho amin'ny rahampitso indray. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrafitafa ho amin'ny manaraka indray.